bado Maso tsy tampenagna am bando Mila kinga saigna mafy karaha ny Rambo Generation of king fa tsy generation olo bado Tanjogna aloha mitagna flambeau. Ya zalahy ihany kelikely bande am rebellion artiste boaka Vatameka Tamatave. Niany zany misy tegna collaboration miaraka am tegna frère am tegna zaza rapitaiza Sifaka ketrehiny androany. Signal zany ry ngiahy satria ngiahy koa efa nahafantatra anay zany taloha tany izy efa tena tsy vao androany nidofotra de signal zany ry ngiahy de za zany misolo tegna Tamaga ndray aloha am Sifaka. Yama. Headshot mihitsy zany, headshot. Capucine atao trano androany. Tohatra tsisy farany na midina lesona miakatra ny akoho ny lalako iny saina ihany ny sakana Abracadabra ho lasa lesona ny lesika e olona afaka tsy mifehy ny lalàna sy ny vavaka. Septika anaty trano androany a, miaraka amin'ny Maman Printsy a, mipaozy an'ny tena tsy ho bado, kolontsaina mainty, zaza rapitaiza, tsy ho bado, tsy ho bado, fahombiazana tsy azo ambony bed. Mampanantena tsy aby tsy tonga eo mamorona tsy anaty vola be fa anaty bala ho asin'ny heriny. Tonga dia efa le ohatr'izany zany manomboka anazy kay. Tonga dia ohatran'izany le truc manomboka anazy. Hafa mbola nampatapatany eo avy eo. Zamono tany fifahainao fa blues bros voagengie kokanao Zay zay karakory zany. Bravo chauffeur miaraka amin'ny kolontsaina mainty a, mamay be izy, THB tsy ho bado ny titre-ny a. Lefaso lefaso Tany raha press Jery gasy raha fesina Charbon karaha slave Raha ny kolasa savage Tsy mitavandra sanjila Ka iavary eny miesona Fa jah tsy bless Mamay miaraka amin'ireo zoky be jiaby Aleo surprise aminareo izy ao e, fôkonareo e, so kapsily, so kapsily fôko boskape, boskape. Yeah yeah, par rapport amin'ilay collab ah, somary sarotsarotra nanoratra anazy aloha de mitady an'ilay style ohatry ny ahoana nampisehoako an'ilay hoe j'ai Oscar ao anatin'le ao anatin'le roa mibobabobaka de somary valapalaka eto mbola hanao clip rehefa avy eo ah de zay atao milay foana atao amin'ny fo e. Hitan'lah eo amle fagnabeazagna ho antoky ny fahombiazagna iny double-tsika de rehefa avy eo ndray tsika miditra amle ramose daba. Yeah yeah! Milay be le fiarahamiasa. Dia mahafinaritra ny mahita sangan'asa anankiray itambarana bandy bobaka be satria izay le hitako tena hoe harena richesse ny ity projet le sifako ity, fiarahan'ny bandy manatontona an'le fitiavana an'le mozika sy le manatontona an'le hoe zao rangahy maximum afaka vitako amin'io dia manasa antsika rehetra fa za sûr fa be io a! Avia avia. Ramose daba, karamaigna am-bava, orinasa afakaba magnome toky ngoafy ny zaza. Tsorana amin'ilay cadrage ve raha ohatra mipetraka? Ianao no milalao? Ny antsika moa zany ny anah ohatrany tsy niaraka tamin'ny leroa na tamin'ny prise an'ity fa ny anah ataoko tao an-trano dia nalefako ny feo fa le antsika tsy kely le fotoana dia fa le thème aloha tonga dia miresaka be amintsika totalement. Lalana andehanana ho any andafy no iandrasan'ny fap de tavana gasy de miavsa gasy miangavy de basy no ambanana tsy ampy tambazana vasiko angamba ze miandry fivoarana. Nandray niaraka tamin'ny bandy rehetra tao amin'ny Dasy Records a, tafo be a, saina mainty ireo le izy ireo. Zaza rap taiza? Fa tsara calage tsara le instru an'isany tao. Mety tsara mihitsy le calage be. Misy mi-décale henoy tsara avereno henoina ange. Yo yo, Ratsilahy a, Saifaka 2024 a, miaraka amin'ny kolontsaina mainty a, Ratsilahy mi-represent a, yes yes ny adrema kely eny monsieur, milay, milay fiarahana amin'ny bandy a, milay ny fiarahana amin'ny MC rehetra rehetra bobaka be a, zoky be ny olona hatramin'ny mbola kely a, misy anisan'ny tena hoe porte d'entrée antsika tanatin'ny rap gasy anatin'ilay projet, izany hoe a, nahazo opportunité tsika hiaraka hi-rap amina zoky a. Nampi-découvrir antsika ny rap gasy. Ainga anie rehefa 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 mivoaka ity vidéo ity a dia mety hoe complice anao hoe faly be zay nanao an'ity zavatra ity a, motivé be zay satria pour la culture Mba complice an'i Ratsilahy yes yes. Fahonenana eny amin'ny faritra iva. Tsirin'akoho. Mampahonena ny eny amin'ny faritra iva eh. Misafidy ny vidinareo amin'ny vola 5000 eh. Propre kely. Mampahonena ny eny amin'ny faritra iva. Boanalahy e, nini donia, tsy mpomba an'iza n'iza nini. Reto le zaza nanizy omeny zandarmaria. Saivaka moa ohatran'ny hoe fampahafantarana ny MC nanao zavatra tsy nanao zavatra, nametraka zavatra tao anatin'ny taona lasa. Tsy vitan'ny hoe raha hoe ho atao ao daholo ny MC rehetra rehetra dia hoe hay ilay izy fa ezahanay hoe Tsongaina balancer entre ny taloha sy ny vaovao sy ny artiste ny label kolontsaina mainty moa ohatr'izay foana ny fanirian'ny hatramin'izay. Feo miakatrakatra eo ny toetra raha tena efa miakatra izany waleretsy e fanipany anao izy koa fa voagete Jim da big Jim da. Dia ezahana foana no manambatra an'ireo artiste ireo eo ambonina thématique anankiray somary miferana. Mety hoe zavatra tsy mahazatra an-dry zareo ilay izy ny ankamaroany fa eo izany mamoaka an'izay côté hafa izay. Dia matetika moa mahafinaritra foana ny vokatra mivoaka dia tamin'ity koa ohatr'izay. Hitako hoe somary miavaka kely izy tamin'ity taona ity na ny prod na ny combinaison an'ny MC mandrafitra anazy. Dia efa ho avy ny compilation Tsobado a. Aza miala lavitra, arao ny pejy Zaza Rap Taiza, arao ny pejy Kolontsaina Mainty, ny pejy Capucine. Dia ho avy any am-pilaisana eny foana ny vaovao. Miara-milatsaka amin'le sax le ahoana? Ahoana ihany le Za lery cause-na hoe mila instru iray roa ino ny tiany tiazy de après za tany Nosy Be de avy eo niantso an'i Faty Kila hoe tena tiako azy ireny. Ah, c'est ça. Ouais, non, non, c'est ça. C'est ça, mais il m'a dit de faire une variation en deux, j'en ai fait six. Voilà. Zay. Anisan'ny anaty saifaka 2024 zany resaka rehetra rehetra zany. Miantona ambony téléphérique délestage ndray fa feno eo Raha ty fa katsy fa tena mibaribary Ho avy ny saifaka 2024. Zay zay vaka zay tena hoe nomanina tamin'ny fitiavana manontolo ilay izy an. Manantena zay ho tianareo ilay izy an. Tafiditra tsara anatin'ny tête nareo an. Suite ny République 2023 an. Tsy ho vado, zay ny titre an'ilay ty ty cypher manaraka ity. Vita. Vita voatery moa ny tournage ny équipe mbola ireo daholo guys. Efa mahafinaritra ny ambiance, sélection dia naturel. Misaotra betsaka ho antsika mpanaraka, mpanohana hatramin'izay hatramin'izao raha tsisy anareo koa tsy mandeha ny mouvement. Mankasitraka feno amin'ny soutien rehetra rehetra. Lehibe izy ireo. Ho avy ny vokatra fa six jiaby ho an'ny mpanaraka ny kapsily a. Merci a, big-ako manokana ho an'i Ratendry a. Yes I, MDL, kolontsaina mainty represent. Yes I, solotenan'ny kolontsaina mainty izy. Check.